Finaritra ry havana, faly tafaraka aminao indray ato anatin'ny fandaharana antson'ny fahendrena. Fandaharana fahatelo sady isika anio izay tsy maninona fa tsy ahivoka anao ihany ny votoaton'izany fandaharana izany, ny tanjona raha ny marimarina kokoa dia ny fampiainana anao ny loahevitry ny ray volana araky ny périciopa FJKM. Manoloana hatrany ny filohan'ny FJKM izay manatotosa izany fandaharana izany dia Andriamatoa Irako Andriamahasoa Amy Mpitandrina. Faly miarabanao tompoko. Dia faly miaraba mivololona, faly miaraba izay rehetra manaraka an'ity fandarana ity, marina vaovao izy moa fa efa fahatelo zao dia efa tokony zatra sady indray dia tomboko ny fanaraka azy. Dia misaotran'Andriamanitra isika ary dia andehantsika hanomboka izao fotoana izao amin'ny vavaka, hivavaka isika. Andriamanitra rainay io, Andriamanitra lehibe sy mahagaga ianao. Ary misaotra anao izay no nanomezanao anay an'i Jesosy Kristy zanakao ho mpamonjy anay. Mba tsy ho very raha mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Misaotra anao izay Jesosy Kristy tomponay io, fa nitanterahanao ny teny fikasaniny amin'ny androano amin'ny fanahy masina, ilay fanahin'ny fahamarinana hitarika anay. Ka raha miolo eto izay hiaraka mianatra ny teninao indray, mandinika ny teninao indray, dia hazavao amin'izany fanahinao masina izany. Mba ho voninaranao tokoa ary ho fampandrosoana tokoa izay rehetra tanterahana eto. Amin'ny anaranao Kristy velona izay nampanantena ny fomba anao tsy miova. Amen. Loahevitra no resahantsika farany hoe ny fatahorana sy ny fitiavana an'Andriamanitra. Azonao tsy ahivina ve tompoko ny antso izay nataontsika tamin'izany. Ny antso izay natao tamin'ny farany moa dia ny hoe tiavo marina Andriamanitra dia hatahotra marina an'Andriamanitra ianao. Ny antson'izany dia izao, satria zany amin'ity volana ity isika dia atao amina hiresaka hiaina ny amin'ny miasa amin'ny fatahorana an'Andriamanitra. Ka raha atao aminy ianao hiasa amin'ny fatahorana an'Andriamanitra dia tsy maintsy ampasivana fa ny olona tia marina an'Andriamanitra ihany no afaka hatahotra marina an'Andriamanitra. Ary raha miresaka hoe matahotra marina isika, le tahotra zany misy hoe tahotra marina ary misy tahotra diso. Ny tahotra diso dia le fatahorana fotsiny ohatra matahotra zandary ianao. Fa ny fatahorana marina dia fatahorana entaniny ny fitiavana, ateraky ny fitiavana an'Andriamanitra. Ary izay ny tena andrasan'Andriamanitra amintsika. Indrindra moa rehefa fantatra amin'ny foto-kevitra lehibe ny nambaran'i Jesosy amin'ny hoe Andriamanitra ange ray dia tokony izany fitiavana ateraky ny fahasampanan'Andriamanitra ho ray izany no hanentana antsika handeha amin'ny fahatahorana azy eo amin'ny fiainantsika manontolo. Dia izany zany nampasivana tamin'ny farany mba hahatonga antsika hiasa amin'ny fahatahorana marina an'Andriamanitra fa tsy amin'ny fahatahorana diso. Ka hita indray ary tompoko no antso izay omentsika ny vahoaka an'Andriamanitra anio. Antso ny fahendrena tokoa moa ty fandarana ity, ary misy antso vaovao izay tian'Andriamanitra omena antsika. Ny foto-kevitra banjirina FJKM dia miasa amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Tamin'ny farantsika zany dia niresaka manokana amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Dia rariny raha ohatra ka mba resantsika indray kosa ny ilo hoe miasa. Ka ny antso dia izao manao hoe ripino tsy maintsy miasa isika fa mahereza. Ripino tsy maintsy miasa isika fa mahereza. Raha ohatra ka azavaina tsotra zany izao, za zany tena tsy mitia mihitsy hoe rimino fa ripino. Samy hafa mantsy ny mamboly
sy ny mpamboly samihafa zany ny olona mamboly za zao de mba mamboly voninkazo fa za tsy mpamboly voninkazo akory satria tsy asako zany ny olona eny anosy le mpivarotra voninkazo eny ny mpamboly fa za mba mamboly fotsiny ka ohatran'izany keo raha miteny hoe ripino de le olona tena miaino anatin'ny fiainana mihitsy manjary antom-pahavelomany ilay finoana no atsoako hoe pino io zany le nyresantsika tamin'ny farany hoe sady tia marina an'Andriamanitra ka afaka ny atahotra marina an'Andriamanitra zany olona zany zany zao no hitsidiana miteny resaky tia hoe ripino de zao tsy maintsy miasa isika raha lazaina tsotra zany ohatra managirana antsika moa miaina zany hoe tsy maintsy zany fa teny zany mihitsy nefa tena didy ny tsy maintsy hiasantsika tsy maintsy miasasika io zany tonga am'le vazivazy ataon'ny ankizy tsy isan'izany hoe hetsika asa tsy hetsika zany fa tsy maintsy mihetsika ianao zany le tsy maintsy miasasika ka raha ohatra tsy maintsy miasasika mampino antsika de inona no atao ny mifanentana no toy ny manjaratsika ny mifamporisika no ataotsika ary zay zany antso am'ty fandarana ty ndray mana hoe ripino tsy maintsy miasasika ka mahireza inona zany no antony anaovantsika n'izay antso zay tena tokony atao zany antso zany ny anto moa de anakiroa faravakeliny ny antony anakiray voalohany dia andao atao hoe ohatra ny antony managirana ihany fa antony no ny amin'ny satana tsaloko zany zay tao amin'ny faculté de théologie nanana zany mpitandrina antsona hoe Rakotondrainy Johnson zany mpampianatra ngeza lahy mihitsy zany nitondra ny FJKM Andrianarivo mpampianatra fotom-pinoana fotom-pampianarana FJKM nampianatra tao amin'ny faculté de théologie nampianatra teny amin'ny collège théologique teny Vato de tsaroko ndray andro niresaky momba ny satana zay de hoe izy taminay manao hoe satana ry le anaka zany matsy amin'ny fomba fiteny satana ry le anaka tena ratsy mihitsy iza moa nilaza hoe tsary satana javatra mandeha ho azy zany fa le toy iny namperitreritra anay izy manao fa zao mba misy zavatra anankiray tsara ihany amin'ny satana gaga daholo zay fa ahoana ary de izy manao hoe zao izy tena ratsy mihitsy fa ny tsara aminy zao satana tsy mba mety kivy izy tsy mety kivy mihitsy de tantarainy taminay zany tantara mendrika lovatsofiny zany hoe ndray andro ny namidy ny satana daholo mifanaka rehetra sy ny fitaovana rehetra tempelantanany fa anankiray ihany tsy mba namidiny tsy nalefany de ny fahakiviana ary io fahakiviana io de ateriny any ampinompon'Andriamanitra ka rehefa tratrany io le mpinompon'Andriamanitra de valaketraka tsy manao tsony asan'Andriamanitra ary zany nampitandriamananay tandriamanako izy satana tsy mba mety kivy ary rehefa mamaky ny soratra masintsika de tena marina zany raha ohatra sika ohatra zao mamaky ny Lioka toko fahaefatra zay mitovy amin'ny Matteo toko fahaefatra ihany moa zany mitantara ny nakana fanahy Jesosy inona moa zahatra hitantsika nakafanahy izy nakafanahy nao reo fakapanahy telo reo de ery amin'ny fiafarany ny filazantsara araka Lioka rehefa mamaky ny Baiboly tsika ery amin'ny andininy fahatelo amby folo de zao mifamaranana natao Lioka moa hoe de nandao azy izy aloha zany hoe niala aloha izy teo fa mbola hiverina indray izy ary de fantatsika azo atao manazava an'izany lava manerana ny filazantsara ray manontolo fa niverina foana satana satria izy tsy mety kivy de eo ary izy raha antsontsika amin'ny hoe ripino tsy maintsy miasasika fa mahireza de zao no izy ianao zay mety ho kivikivy eo amin'ny asa ataonao ny antsony samihafa ianao ve de eo ambaka ny satana nefa ianao pino en Kristy tsy tokony ho resin'ny satana mihitsy ianao fa mijoroa ianao fa tsy maintsy miasa ianao fa mahireza zay no ataoko hoe lafiny ohatry ny hafahafa ihany kanefa tena antony anankiray ngezabe zay tokony tsarovana zany fa mifaharoa ary ty zany ny antony lehibe fototry moa zany zay tena fantatsika tsara dia atao zany antso zany noho ny amin'ny Jesosy nahoana moa zao no izy raha nampiasatsika amin'izao antso zao ny amin'ny hoe ripino tsy maintsy miasatsika de tsy za akory ny safidy an'le voambolana hoe tsy maintsy fa Jesosy no miteny an'io rehefa mamakytsika ny filazantsara araka ny Jaona toko fahasivy ny andininy fahaefatra inona moa lazainy Jesosy zao nolazay aminy hoe isika tsy maintsy manao ny asan'izay naniraka raha mbola atandro ny andro tsy za miteny azany Jesosy no miteny isika tsy maintsy manahirana antsika ho zany fa raha ohatra tenenina amin'ny fomba tsy atao anavytoa manao hoe faly ianao miasa tsy faly ianao miasa zay isika tsy maintsy hoy Jesosy raha pino ianao raha mpianatra Kristy ianao raha manaraka marina an Jesosy ianao raha mino marina an Jesosy ianao Jesosy no miteny hoe tsy maintsy miasa isika izy miasa isika miasa miaraka amin'ny Jesosy ka zany antony anakiroa zany no mahatonga antsika anao an'izany antso zao manao hoe ripino tsy maintsy miasa isika ka mahireza
raha ohatra zany mandinika an'izany hoe tsy maintsy miasa zany sika ahoana le fomba ampiarana an'izay amin'ny antsony fahendrena tsy maintsy ampiarina tokoa zany io moa zany dia avembetsika mandrakariva mana hoe tsy zavatra lehibe ho antsika mihitsy ny mahalala ny tenin'andriamanitra na sitrapon'andriamanitra ny zavatra lehibe dia ilay hoe andeha hiaina zany ampiarina eo amin'ny fiainana zany misy lafiny samihafa ihany andongo eo zaraiky roa hoe raha miresaka tsika hoe asa dia eo aloha le asa mpivelomana andavanandro dia mivelona ianao a raha ohatra ianao a mpivarotra dia mandeha mivarotra anao zany mpiasa birao ianao dia mpiasa mpanjakana ianao ohatra mpiasan-drionasa dia mamonjy any amin'ny biraonao ohatra zany hatranatrany samy manana ny asany raha mpandrafitra ianao dia mandray mandrafitra ka eo amin'io asa mpivelomana io no itaomana zany manenga ianao raha pino ianao repino tsy maintsy miasa ianao ka mahereza ianao amin'izany asa zany dia ampahereziny zany ny zavatra mitranga zany zao manao hoe eo amin'io asa ataony io dia tsaroa fa pino ianao ny miasa io dia ataovy miaraka amin'i Jesosy io asa io zay ny lafiny anankiray dia zay zany ny mahagaga ny hoe misy olona sasany rehefa andeha hivory ohatran'izao hoe manao ny asan'Andriamanitra ny amin'ny fiangonana sy ny komity mpiangonana dia mahatsiaro mivavaka izy fa rehefa tonga izy any amin'ny birao any mpiasa mpanjakana tsy mahatsiaro mivavaka izy mba mivavaha amin'izay manomboka an'io rehefa miditra amin'ny biraonao ianao tsaroa fa miaraka amin'ny Kristy eo foana ianao hoe zany zany ny fampiarana le izy fa tsy eo koa hoe satria tsy atia-mpiangonana tsy ivry-mpiangonana ty dia tsy afaka mivavaka foana za ty ny akatso rehefa manomboka nampianatra minatina fitiatra misy mpianatra eninjato mivavaka vao manomboka mampianatra andravatra azo atao tsara zany fa tsy hoe tsy azo atao akory zay zany ny lafiny anankiray fa eo amin'io lafiny asa mpivelomana io ihany dia azadinona koa fa zao misy olona zay tsy manana asa na very asa indrindritsika zao ao anatin'izao crise be ny coronavirus zao dia nisy very asa dia ampaherezina ianao zay le ataoko hoe mahereza zao ny zavatra tokony ataovy azo antoka aloha fa tena mino marina ianao ataovy marina ny fandroratenanao an Jesosy zay le minoa zay ny paiky voalohany mino marina ianao zao ny lazain'i Jesosy manao hoe raha misaraka amiko ngenareo tsy mahay manao na inony dia ataovy marina hoe mino marina ianao dia faharoa mivavay ianao afaka mivavaka tsara ianao tena fomba pratika be zany resako zany mivavaka ianao raha very asa ianao zao dia mivavamana hoe Jesosy very asa fa meo asa dia mivavaka ianao dia ny fahatelo dia mitadiava amin'izay ianao zay zany ny bakilizy minoa mivavah dia mitadiava dia lasa ianao mitady ka rehefa miresaka hoe mitady dia ny fomba mahazatra antsika dia le mitady hoe mametraka dossier ary amin'ny orinasa zao mangataka asa tsy ratsy zany fandana ataovy arak'izay faripahaizana anananao fa zao koa mitadiava asa atao afaka mamorona angenao hoe ary aiza kivokivo mety hoe za mba namorona ihany dia nanomboka anao taxi any sisy moto any bisikileta any fa dia nysamborondradrondray aza kivo zay izy zao hoe tsy maintsy miasa tsika dia mahereza fa mitadiava ianao mamorona asa fa aza mieritreritra mano hoe tsisy asa azonao atao zany misy foana eo aza afaka mijorivavolombelona lava amin'izany raha manana fotoana ny amin'ny mahay mamorona asa ho antsika Jesosy fa lafa ny faharoa zao dia ny amin'resaky ny asa amin'ny fiangonana ny asa fanompony anivon'ny fiangonana za zany mba te hitodika amin'ny tsika tompon'andraikitra rehetra mpitandriny diakôny loholony tompon'andraikitra any amin'ny sampona samihafa any amin'ny voamera sy ny komity rehetra any amin'ny sehatra rehetra zao no izy pino tsy maintsy miasa dia miasana reo aza kamokamo mihitsy hoe so dia efa ngolongolony tsy nikatona teo ny fiangonana dia eo dia kamo miasa eo avy ny fotoana hafahana mivory dia mbola tsy tonga mivory ihany sy tena raiso an-tanana feno dia tsy maintsy miasa mahereza mihitsy ninona zavatra samihafa mety tsy ampy ny oentimana ny nivon'ny fiangonana sy ny sisa andraisana zay fivelomana ara-dalàna fa zany tsy antony mihitsy hoe tokony hakivikely mahereza zany ny antony isika tsy maintsy miasa hoy Jesosy dia mahereza ry havana amin'izany asa zany fa mba te hanao antso koa eo anoloan'ny kristiana amin'ny ankapobeny teo moa zany zao ny katona fiangonana zao zany dia filopereny efa ntia manao hoe misokara-dao le fiangonana na dia mbola voafetra ihany aza amin'ny faritra sasany fa tsy olana zany fa tongava miangona amin'izay fa any amin'ny fiangonana sasany zato zao ny hoe mba zato hoe manatrika eo fa jerenao valopolo indray ny tonga efa misokatra indray fiangonana vao tsy tonga indray le mpiangona ka zao no izy ripino isika tsy maintsy miasa mahereza dia anisan'ny asa lehibe antson'Andriamanitra antsika zany ndao tongava miangona amin'izay fa rehefa tonga miangona koa nefa tsika dia tsy hoe miangona fotsiny fa iarahantsika marary zany misy rakitra ao misy adidy ao misy latsakemiko ao misy vokatra izay atao ao aza atao zavatra mahakivy zany tena tsy maintsy miasa tsika dia mandraisa anjara fa ny zavatra tadidiana zao manao hoe mahereza tsara
ny soratra masina nge mazavy raha mamaky tsika ho zao ny koretianina faharoa toko fahavalo andinina faharoambivolo inona moa zavatra ambarinao nge de tsotra zao izy manao hoe raha misy izy fahazotoana de arak'izay anana no akasitrahana fa tsy arak'izay tsy ananana zay nge io mety ho taloha satria nandray fivelomana feno ianao de afaka nanao rakitra ray alina de zao ianao zany zao satria asasaky mpivelomana tonao de ndrakitra ataonao 10 ko manino nefa ale fasy 10 ohatran'izany zany le izy liavana fa tsy haiko satria tsy afaka anao an'le rakitra ray alina tao mifanako taloha dia tsy ho any am-piangonana aho tsia ataovy ihany fa arak'izay anany no akasitrahana fa tsy arak'izay tsy anany ary tsisy mahamenatra zany tsisy mahamenatra mihitsy zany de ohatran'izany ko ny vokatra ohatran'izany ko ny adidy samby hafa eny fiangonana ataovy amin'ny fifaliana nitadio ny tenin'i Jesosy nampatsivy amin'ny Paoly eo amin'ny asan'ny apôstoly moa hoe mahasambatra koa ny manome no mandraiky misy fahasambarana nomen'Andriamanitra anao zay tsy sapanao mihitsy raha tsy manolotra ianao de tsika zany miaina hoe ka mitambotra be mihitsy ny anina fari-piaina fa de me mahantra ny olona aza kivikivy aza mahaky kivininy devoly amin'izany fahantrano zany ianao aza kivininy devoly amin'izany mihitsy ianao jereo ny bara feno foana de ahoana ny fiangonana no antra hoe rehefa kristiana indray ve ianao hoe nefa ay ny volamena sy ny vola fotsy perekopa voana mivakitsika angena atao amin'ny agay zany dia mahere zarypino tsika tsy maintsy miasa ataovy ny anjara vokatra ataovy ny anjara didy ataovy ny anjara rakitra tokony atao misy teny mahafinaritra tiako amezana an'izany sorata amin'ny Paoly amin'ny koretianina faharoa toko fahavalo andininy voalohatra amin'ny andininy fahatelo manao hoe amin'ny anaran'ny tompo ary ampahafantarina ianareo rahalahy ny fahasoavana zay nomena atao amin'ny fiangonana ny Makedonia tamin'ny fahoriana be ny zantoetra azy no itombony ny hafaliany ary ny amafina ny alala amin'ny fahantrany no nampitombo ny hitsimpony na nampitombo ny fahafoizany ko vavolombelona hoy Paoly fa araka ny zakany eny mihoatra no ny zakany aza sady araka ny sitrapony ihany nanomezany azonao zany ny kristianina ihany no mahay an'izany me mahantra nefa me malala tanana ny kristianina marina ihany no mahay an'izany fa ny kristianina saritsary amin'ny fotsiny anarany fotsiny vao me mahantra izy de miravoravo tanana tsy manome de miala dolo ny sarotava rehetra raha kristianina marina ianao me mahantra aza me malala tanana de mahereza ripino tsy maintsy miasa tsika mahereza raha ivavaka isika tompoko Andriamanitra tomponay tsara indrindro misaotranao zahay fa nantsoinao andre izany afatra izany indray androany misaotranao tompo fa afatra mafonja ho anay ny tokony hiasanay raha mbola velona izahay ary rehefa manana asa izahay dia afo ihany koa ho anao satria izany no sitrakao ataonay misaotra tompo fa tsy nafeninao anay izany sitrakao zany ka raha mandre ny antsonao ireo vahoaka anao marobe tamin'ity androany ity dia manolo-tena ho anao zahay fantatray tokoa fa ny fahavononanay ny fahazotonay manao ny asanao dia mody io fifaliana ty anatinay ary zany no ankasitrahanao ampitombonao bebe kokoa aza izay fanomeza-pahasoavana ty anatinay voninay izahay tompo ano izany antsonao izany ko tario amin'ny alalan'ny fanahinao masina isanandro mba haretanay sy hijoronay vavolombelona amin'ny finonanao marina ary indrindra hitombonay isanandro amin'ny fatahorana sy ny fitiavana anao dia
amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy anay no ivavahanay toy izany. Amen. Misaotranao nanaraka ny fandaharana tamin'ity androany ity a. Misaotranao président tamin'izany antsoan'Andriamanitra izay nampitondrainy anao zany ka dia nampitaitsika tamin'ny vahoakan'Andriamanitra androany dia manao veloma finaritra anao amin'ny anaran'ny Tompo.